isaorako anao lehibe nanome fitahina anjara afaliny indray sy aina mijoro feno taona telopolo. Ny lohatenin'ny fampisehoana dia hoe fiderana aloha. Fanokafana ny fahatelopolo taona nirako zany manomboka amin'ny io fotoana io dia mandritra ny taona iray. Fiderana aloha satria mialohan'ny zavatra rehetrarehetra dia nisy ny mpamorona. Ny mpamorona voalohany indrindra, ny mpamorona voalohany indrindra dia Andriamanitra. Ary ny fotoana nilalovako nandritra izay telopolo taona izay na nilalovanao nandritra izay telopolo taona izay tsy hoe tsara foana fa misy ihany koa ny ratsy. Fa reny rehetrarehetra reny no nanefy antsika ahatonga an'izao hahatratra an'izao telopolo taona izao. Ka noho izany fiderana aloha izay no mialoha zavatra rehetra dia manaraka ny ambony rehetra. Misy votoantiny izy io. Ny votoantiny dia tantarako no tantaraiko. Izany hoe misy an'ilay olon-tsotra fantatrareo zany raha izany resaka bodo arso fa le anatin'ainy. Dia mahafantatra koa nareo ny bodo ilay bira hitanareo sy miaraka aminareo isan'andro. Hainonareo ny ambony tômôbila, ny trano, entinareo ny amin'izay toerana misy anareo na irainareo ihany koa. Fa misy an'ilay olona anankiray izay mampifandray andreo izay tsy nahavita an'izay lalana telopolo taona izay raha tsy nisy fanahy niaraka taminy. Dia ireo singa anankitelo ireo zany no ampiarahana ao anatin'ilay fampisehoana. Ny tantarako zany no entiko ny ampahany tantarako no entiko aseho amin'ny alalan'ireo hira hoe iza moa bodo, inona ny hira nalalana azy, dia izao ny hira nahafantarana azy. Dia isa koa ny artiste niaraka taminy, ibesa niara-nihira taminy, dia inona dia tantarako ray manontolo zany. Ampy aloha ny adiny telo raha ohatra hoe hira rehetrarehetra izany hoe mitotalana amin'ny 500 any dia tsy ampy ny adiny telo. Fa izay hira tena tsy afaka ambava sy everiko hoe mifandraika amin'ilay tantara izay ho tantaraina no atao ao anatin'io fampisehoana io.